Lohatenim-baovao izao alina izao, nanao hetsika teny amin'ny Tsimbazaza ireo mpanao gazety takiana ny fanafoana ny 50 anatin'ny lalàna amin'ny feno cybercriminalité. Takiana ireo mpanao gazety ihany koa ny fanafoana ny 50 milaza fa ny tompony hainao manjery ho tokony sy ho taleny ny famoahana. Mitarana amin'ny fisiny ny fanaparapahefana amin'ny fakana ny ombin'izy ireo ny mponao Betio Kisomotse commune ambanivohitra Soasazy tontolo iara faharoa ombo miisa 100 mahery norona lain'ny olona avy eo amin'ny commune Andranovory sy ny mpitandro ny filaminana Omaly. Miarama tompoklasy tompokovavy manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Valimitsidika ny tokantranontsika ihany koa nisa mpanefa mpanolam-baovao amin'ny tianina ity ao anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany. Oferana ny fampilazana ny fahatongavan'ny karama ny mpiasam-panjakana amin'ny alalan'ny taratasy na ny avis de crédit manomboka izao mandany vola 1.5 miliara ariary isan-taona ny fanjakana amin'ny fanotana ny taratasy ny karama ny mpiasam-panjakana raha nitatitry ny ministeran'ny vola. Ary farany dia ny kompanier Madagasikara no mpitatitra ofisialy amin'ny fivorianany tampony Francophonie amin'ny volana novembra ho avy izao ampitombonina isa ireo sidina anatiny sy iraisam-pirenena indrindra amin'ireo firenena eropeanina taoriany ny voan'ny Madagasikara tao anatin'ny lisitriny annexe B hoy ny talet jeneralyny Air Madagasikara androany. Eny Tsimbazaza niona tamin'ny filohan'ny antenin'ny iaraha-pirenena androany ny mpanao gazety hitaky ny fanafanana ny 50 ao anatin'ny lalàna mifehy ny cybercriminalité. Takin'ireo mpanao gazety tonga teny Tsimbazaza ihany koa ny anafoanana ny 50 ao anatin'ny lalàna mifehy ny serasera milaza fa ny tompony hainao manjery ny tokony ho talehan'ny famoahana. Voarain'ny Bromaritra ny fitakiana raha nilasa izy ireo fa andinika ny fitakiana ireo mpanao gazety. Rina Soa Ramanambohitra, Rivo Randrena Jaune. Tamin'ny 12 atoandro no tonga teny amin'ny antenin'ny Mirapirenena ny mpanao gazety, eo amin'ny Bromaritra ny antenin'ny Mirapirenena sy ny filohany. Anisan'ny takian'izy ireo ny fampidirana ny fanafoanana ny 50 ao amin'ny lalàna mifehy ny cybercriminalité ao anatin'ny lalàna mifehy ny serasera. Famerenana ankolaka ny sivana ny 50 ao anaty lalàna mifehy ny cybercriminalité hoy fetra. Takian'ny mpanao gazety ihany koa anefa ny fanesorana ny andininy milaza fa tokony ho tompon'ny mpanao gazety no ho taleny ny famoahana. Tsy niova ny resaka ampiverena ao anatin'ilay code de la communication izay tonga ety amin'ny antenin'ny Mirapirenena le fanafoanana an'ilay article 20 amin'ilay loi sur la cybercriminalité. Misy lalàna hafa ihany koa mbola azo edim-barotra, azo edina hevitra. Fa iny aloha zany no tena maika ho antsika mpanao gazety satria iny zava-doza na tsy ho an'ny mpanao gazety fa na ho an'ny olontsotra ary. Ankoatran'le article hoe fanesorana an'le article 20 dia nisy ihany koa le hoe ny directeur de ny publication a dia tsy maintsy tompon'ny orinasa na actionnaire majoritaire ao amin'ilay orinasan-gazety. Iny koa zany dia nitsindriana hoe iny a fanovana ny hoentin'ny loholona teny nosy. Iny koa dia zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny. Tsy mandeha amin'ny laoniny satria tsy ohatra izany ny fomba fandrarana. Nambarany filohan'ny antenin'ny Mirapirenena fa hodiniana ny fitakian'ny mpanao gazety ary ho atao laharam-pahamehana izany. Raha amin'ny lafiny andininy moa izy ny dininy anankiroa lehibe tena tianareo tenena dia fahavalo sy roanjato sy 50 izay nivoalaza teo fa ny tena fehiny ihany koa dia hoe karazana hoe depénalisation amin'ny resaka presy zany kategoria ireny ry tonavana izay miaraka anazika ireo eto moa dia mba miaraka heny ihany koa dia eo zany zaray zany andray ny andraikitra izay tokony faratre fiarahina. Mbola andalo asambomery ity lalàna ity mialohan'ny andiniana azy sy andaniana azy mandritry ny fivoriana iarahany daholobe raha ny nambarany filohan'ny antenin'ny Mirapirenena. Vaovao mahakasika ny asa fanaovan-gazety izay hatrany amondrina hery tsy ampandany io andinio ny solombam-bahoaka hoy ny solombam-bahoaka Lalaora Antanirina androany. Ny mpanao gazety kosa no tokony anamafy ny tsindry tsy ampandaniana ity lalàna ity hoy ny Evra Oldin satria mbola maro anisan'ny mpanaona ny fitondrana eny amin'ny antenin'ny Mirapirenena fanjavana. Izaho dia anisany a mankasitraka an'le fijoroany sy firaisankina anareo mpanao gazety satria raha tsy misy zavatra ohatran'izao a dia tsisy fanovana zany mihitsy eto Madagasikara. Ny anahy zany zavatra mampalelo anahy fotsiny amin'izao a dia ohatrany laniana fotoana fotsiny a zahay depute aty roa volana zao sessionnay ordinaire zao mbola lalàna zara fa misy anakiroa fotsiny
no lany ka eto zany de tena masamy tena fa tena tsy mandeha tsony zao fitondrana zao ka eto zany mitodika eto amin'ny rara misehatra fanaovana gazety zany ho tapenam-bava dia eto zany zay de tena hoe verina ny jadona eto Madagasikara ka miantso ny olom-pirenena rehetrarehetra zay mba ho tonga saina rehefa matahotra ny fitondram-panjakana dia izay lalàna rehetrarehetra zay fihetsika rehetrarehetra dia raisina dolo fa fanakorotanana zay raisina ihany koa hoe fanonganam-panjakana zay raisina ihany koa hoe fanalana baraka ka amiko a tsy hitako izay tokony ho ataonao ninina rehefa manao mariny ianao fa ny olana aminay moa zay efa vitsanisa na ho atsanganay ny tongotra ayako io a efa matio ny lany tany amin'ny antemeran-dolona nahoana ny tsy nalefa taty aminay voalohany ary ka amiko a tokony manamafimafy fitakiny ny mpanao gazety a dia tokony ho tonga saina ny fitondram-panjakana fa dia hoe mpanongam-panjakana dolo ve zany sa atao filakondeli kony nataony mpanao gazety iny hoe nandeha odi be tatitsy nahazo alalana kizany amin'ny alalana anao mitaraina ny amin'ny fisin'ny fanaparapahefana amin'ny fakanany omin'izy ireo ireo mponina aobetioky somotse kommune ambanivohitra soazy tolo iarafaro omaly tamin'ny dimy ora maraina no nisy naka ny ombin'ny mponina miisa zato tao amin'ny tanàna ny betioky somotse ao amin'ny kommune soazy tolo iarafaro raha ny fitaraina nyireo mponina dia requisition no nakana ireo omby ireo ary olona avy eo amin'ny kommune andranovory sy mpitandro ny filaminana no naka izany tao amin'nyity tanàna ity sehatra amin'izao nefa nanjavona tanteraka ireo omby ireo raha ny fitaraina nyireo mponina avy any an-toerana angatahan'izy ireo araka izany ny ijerain'ny fanjakana foibe akaiky ity raharaha miendrika fanaparapahefana ny tranga omaly ity fanazavan'ireo mponina avy amin'ny alalan'ny antso antarobi mpitandro filaminana miaraka amin'ny distrik miaraka amin'ny merany andranovory ma adjoin mera andranovory taty abetsikosomotsy de nanao fangalana omby ankeriny ao amin'ny valany andriamatoa repoto abetsikosomotsy nalaina i omby io ono araky resy fa hoe misy requisition avy amin'ny distrika ono de tsy teo antoerana nandosika ireo an-tanàna i de olona eo amin'tanàna misy amin'ny toesomby io dia nalaindreo ankeriny nalainy omerany adjoin'ny merany andranovory sy miaraka amin'le mpizaka baka andranovory le omby zato de nentindreo nakany hizotra toliara tamin'ny dimy maraina maly ny omponina zany am'izao zahay tompony omby gaga ary omby io tsy hita atram'izao ireo lasa io omby io araky nitenindreo distrika ono nanao an'io zavatra io de nandalo amin'ny delege miaraky nysombakomba am'le namoana nanitolo an'le omby de miaraka amin'ny mpitandro filaminana ka nitarainay de miangavy ny miangavy ny fitondrana fa mahagaga fa misy fanaparam-pihefana ataon'olona mpitondra fa io requisition tsy fantatra ny fiaviany ary tsy fantatra ny kasika n'io kabary natao na tonga n'io requisition io fa iverina eto andrenivoatra kosa isika nanomboka malialina ny fanalana ny tany teny amin'ny maray masay nataon'ny ministera ny fanajariana ny tany izay mampifanolana ny ministera amin'ny kommune Antananarivo renivohitra mbola itoy androany alina ny fanesorana ny tany raha nambarany minitra Narson Rafidimanana tokony ireo nanotitra ny tany ihany no manao ny asa saingy tsy afaka miandry izany ny ministera hoiatrany ny fanazavan'ny minitra Narson Rafidimanana izay arahantsika tahaka izao tsy maintsy miroso amin'ireny satria mitatsika mivokadratsy no iateo hoe efa misy trano efa misy rano sady amin'izao fotoana zao mba hitsonjovantsika ny mponina indrindraindrindra dia tsy maintsy miroso sika mifanasorana an'ireo tany zay olona nanao tototra anazy teo eny na dia anjara an'ireo nanao tototra anaty lalàna zany hoe zay olona nanotitra tsy nahazo alalana olona nanotitra tsy manana ona infraction zany a dia anjaran'zareo misy lamande fa mbola lefa nyaina amin'zareo zany lamande atrazy zany fa tsy maintsy mirosika satria ny mijery ny daholo be tsika mijery an'ireo olona zay tondra dranotsika am'izao fotoana zao mba hitsonjovantsika koa ny aoriana any ny any amin'ny zanakitsika sy ny zafitsika ny aoriana any a de zao tsika de efa aloha ametsika ohatra manasorantsika an'ireo zavatra eo de nirosotsika maly ariva ary mbola itoy androany alina ny fanasorana an'ireo fasika zay nitotofa anazy teo
On a pezi mbavao afatanteraka kosa mandany ny vola rehefa 2 miliara ariary isan-taona ny fanjakana malagasy amin'ny fanotana ny taratasy ny karamanipiasa mpanjakana raha nitatitry ny ministera ny vola androany. Ho firana ny fampilazana ny fahatongavan'ny karamanipiasa mpanjakana amin'ny alalan'ny taratasy na ny video credit manomboka izao raha ny fanapa-kevitry ny fitantanana ara-bola ny mpiasa mpanjakana androany amin'ny alalan'ny SMS na ny mailaka ihany koa amin'ny fisoratana anarana amin'ny tranokala ny fitantanana ara-bola ny mpiasa mpanjakana no afantaran'ny mpiasa ny karamany sy manomboka izao. Ianatra Lalarsoa, Omega Ranev Jaune. Ireo mpiasa mpanjakana mila ny fampahafantarana ny fahatongavan'ny karamany amin'ny alalan'ny taratasy noho ny fikarakarany antota taratasy ara-panjakana sisa no afaka mahazo ny avis de crédit manomboka izao. Eny amin'ny sampandraharamisana ny karamany mpiasa mpanjakana eto Antananarivo sy any amin'ny faritany hafa no afaka anaovana izany. Tsy misy intsony mantsy ny famoahana amin'ny fampilazana ara-taratasy ny karamany mpiasa mpanjakana. Alefa mailaka na SMS izany manomboka izao. Tsy intsony ny fanotana ny avis de crédit ho an'ny mpiasam-panjakana. Tsy hoe foana akory ny avis de crédit fa tsy manota intsony zany a ny ministera amin'ny taratasy a an'ireny avis de crédit ireny. Misy zany fomba maromaro hoe ahafahan'ny olona maka ny avis de crédit any na mahafantatra ny soldany ohatriana ny karamany. Raha nahita nareo angamba dia efa angesaka ny trésor a mikasika an'ilay antsoina hoe ivoy. Zany hoe ry zareo dia hiezaka andefa amin'ny alalan'ny SMS ny karaman'ny olona sy fitondronoana zany a isam-bolana. Izay koa eto ankilan'izany zany a dia manana fomba hafa zany a ohatra hoe ny email karaha mangataka ny olona hoe mba ameo ny avis de crédit ako a ka ameny ny adresse email any a dia ho alefanay any amin'izareo a ilay avis de crédit. Natao ampianana ny vola mivoaka amin'ny kitapom-bola mpanjakana vokatry ny fanontana ny taratasy filazana ny karama izao fanapaha-kevitra izao. Mahatratra 2.2 miliara ariary isan-taona mantsy ny famokarana ny taratasy misy ny avis de crédit. Efa ny volana meteo no nanomboka ny hatra ny fanovana eo amin'ny fampahafantarana ny karaman'ny mpiasa mpanjakana. Famiteny amin'ny anarany sy manokana mampisolo vava azy ireo mpisolo vava nangataka ny fanafaonana ny didy famisamborana ny loholona Lilison hoy ny filohan'ny olafitra androany. Tsy misy afa-tsy ireo mpikambana ao anatiny ny filan-kevitry ny olafitra na ny filohan'ny andry no afaka manao fanambarana iombonana amin'ny alalan'ny olafitra. Isy ny fepetra amin'iraisin'ny olafitra manoloana ireo izay nanao iny fanambarana iny raha ny fanazavana hatrany. Mamitiana Andriambilolona sy Omega Ranevitsana. Aloha ny olafitra ny mpisolo vava zany dia tsy mpanao politika ary tsy manao politika fa mitantana ny asam-piarovana eto Madagasikara, asam-piarovana eo amin'ny fitsarana zany. Zay zany ny voalohany. Faharoan'izany a dia ny tenako sy ny mpikambana ato anatin'ny filan-kevitry ny olafitra irery ihany a no afaka manao fanambarana amin'ny anaran'ny olafitry ny mpisolo vava eto Madagasikara araka ny lalàna velona zany zay. Ka dia manamafy eto zany zay fa tsy nanao fanambarana mihitsy ary tsy nangataka zany hoe fanafoanana ny didy fampisamborana ny olona zay voalaza teo aloha zany. Io zany dia tsindrinay mafy a izay zavatra izay. Araka ny maha hoe antokonasa atao anatin'ny fitsarananay zany institution moa zany ny filazan'ny ordre d'avocat dia misy lalàna mifehy zany ary misy didy aman-dalàna zany mifehy ny resaka famotorana ny resaka eloka zany a ka izay atao amin'ny ordre des avocats zany dia manaja tanteraka ny fahefan'ny fitsarana zany amin'ny fomba fitondrany ny famotorana zay ataony ary ny fepetra rehetra zay voalazan'ny lalàna amin'izany zany dia ny fitsarana no mandray an'izany. Faraka ny notanterina teto amin'ny TV Plus Omaly dia nampidirana mponjavonjomaika ny filohan'ny oniversite Antoly ary teo aloha ny Alarobia lasa teo Dina Alphonse noho ny fanenjehany Bianco azy amin'ny resaka fanodikodinam-bola 87 tapitrisa ariary. Omaly sy dia nahazo fanavonjomaika ty filohan'ny oniversite Antoly ary teo aloha ity. Nitsangana niaro an'i Dina Alphonse i Dina Jeanne androany mpanolotsaina teknika amin'ny fampianarana ambony ary laza fa tsy mitombona ny fampiangana azy.
Izy io relika na ho fampiasam-bola. De hoe rehefa nidinika amin'ny mpiara-miasa sy tao amin'ny CA de hoe azo hampiasaina ny ambim-bola izay relika tsy lany tamin'ny 2011 hamboarana an'izy io. Fa ny amin'ny 2012 dia tena miharihary ny asa nataony teny gasika an'io vola io. Io vola io izany voazava tsara tany ambianko hoe ireo vola ireo ireto no nampiasana azy. Ka rehefa tany amin'ny fitsarana izy io dia niara-nahafantatra ny tao miaraka ambianko. Ka rehefa nahita an'io ry zareo tao dia tsy nana hoe zavatra hitazomana azy elabe ao io fa nalaky namotsitra azy satria nampalahelo manko nahita tany amin'ny Facebook hoe nontahotra hoe nanambana andeha irotsaka an-dalambe ny mpomba ny monsieur professeur Dina Alphonse nanatsorana azy tao nanambana hanimba zavatra zahay tsy hanao zavatra ohatran'izany mihitsy. Fa raha izay mivady izao tuléard dia mahafantatra hoe ray aman-dreny hatramin'izay ary niezaka ny hanatsara ny université. Zay nge ny nahagaga anay e. Efa nazavaina ary any amin'ny bianko efa misy piesy manazava an'izy ireo hoe ireto ny zavatra nanaovana an'io vola io efa voazava tany amin'ny bianko izy io. Ka io nahagaga anay hoe maninona tapoka teo ary le izy a no lasa hatramina mpigadra mihitsy nefa zavatra fa hoe voazava le izy mazavaina tsara tamin'ry zareo ary nanaiky tsara zareo hoe hita io mazava io. Fa manomboka izao ihany koa dia mizaka ny soperenena malagasy ireo zanaky ny vehivavy malagasy izay niteraka tamina vahiny mizaka ny soperenena hafa. Teo aloha mantsy dia tsy mizaka ny soperenena malagasy ny zanaky ny vehivavy malagasy niteraka tamina vahiny na manana soperenena hafa. Mbola andalo eny amin'ny antenimieram-pirenena ity volavolan-dalana ity ary efa nekeny ny filan-kevitry ny ministra ihany koa. Vao mahakasika ny fitaterana kosa indray dia nitokona indray ny mpitatitra tamin'ny taxi be 192 io arivo io noho ny fandraran'ny ATT ny fandalovan'izy ireo amin'ny lalana bypass. Raha nambaran'ny filohan'ny kooperativa dia ny kommuna Alasora no namelaza ireo andeha amin'ny lalana bypass sy ny tonyny ATT avy hatrany nefa ny taratasy ny fiara raha vao mandeha amin'ny lalana bypass izy ireo. Raha tsika tahaka izao kosa ny fanazavan'ny filohan'ny kooperativa. Inona ilay olana ho anay 192? Ny olana anay 192 zany dia vokatry ny ataon'ny ATT somary naka nalainy daholo ny mpampiany tômôbila taty satria lazay efa manao violation dia inona zay nefa ny commune ruralana Alasora no manome lalana anay aty. Ka eto zany zay dia te hiteny fa raha tsy miverina ny mpampianay dia amin'ny latsinainy dia hitokona tsy hiasa ny 192 rehetrarehetra amin'io alatsinaina maraina io. Ka mila mesure angamba an'izay alohan'izay rehetrarehetra izay hoe avereno ny papieranay a raiso ilay andraikitra fa tsy dia avy ety aminay loatra no hohanina tsy hitantsony ilay izy na ny kommune Lasora na ny ATT no arahana ao anatin'ity zavatra ty. Fa nyroso tamin'ny fitokonana indray ireo mpianatra eny amin'ny trano fonenana vaovaon'ny mpianatra eny Akatso androany. Notapahan'ireo mpianatra avokoa ny lalina mihazo ny cité universitaire niverina avokoa araka izany ireo fiara saika hiazo any Ambohipolo noho izay fahatapahan'ny lalina izay. Anisan'ny takian'ireo mpianatra ny tokony hanamafisana ny fitandrona ny filaminana ao amin'ny trano fonenan'izy ireo ary ihany koa ny ampiakarana ny tanjaky ny herinaratra ampiasain'izy ireo. Fanadihadiana hoenty ny Irina Sora manamboatra Rivorandrianarantsoanina. Eto Ankatso, notapahan'ireo mpianatra ny lalana noho ny fitokonana notanterahan'izy ireo. Efa nisy ny fionana teo amin'ireo mpianatra sy ny ministera ny fampianarana ambony ny sabotsy lasa teo nandiniana ny fitakian'ireo mpianatra ny amin'ny tokony amin'nyfanarahina ny volalohan'izy ireo sy ny tombontsoa omena azy raha ny fanazavan'ireo mpianatra hatrany. Anisan'ny takian'ireo mpianatra ihany koa ny tokony hanamafisana ny fitandrona ny filaminana eny an-toerana sy ny fampiakarana ny tanjaky ny herinaratra. Efa nanome toky ihany ny tao amin'ny nampivoranay fa hoe atao deux cent quatre cent kV a fois deux nefa ilay izy atreto tsy tonga dia nefa ho tonga izay a hame vaholana izy fa ho tonga izay nefa tsy possible koa izay hoe ho vitanay eo nefa mifilina any anatin'ny rindrina. Sarotra be izany ny eritreritra hoe tonga le quatre cent kV a nefa sarotra be nampiasanay résistance raha tsy misy vaholana apetraka aminay mihitsy hoe izay izany vonona izay hoe andefa cotisation raha hoe anao aniny hoe anao cotisation izay andefa file isaky ny sambra misy anay tsirairay avy nefa izay tsy avela donc izay mitaky izay izany mitarena ministera izay mba hijery momba akaiky anay momba an'izay. Mbola hitohy hatrany ny fitokonana tanterahan'ireo mpianatra hatramin'ny fotoana malian'ny ministera ny fampianarana ambony ny fitakin'izy ireo raha ny fanazavana.
Fa ato aloha ny fitokonana ataon'ny polisy munisipaly sy raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany sy fitokonana. Hitakina ny fanalana ny sary famantarana ampiasain'ny Easy Park miampy sy ny fitakinany sady manokana amin'ny fehin'ny polisy munisipaly. Ho fanajana ny fetim-pirenena no nambaran'izy ireo fa antony nampiatoana ny fitokonana. Tutetika amin'ny vaovao ny toekarena, azo tsaraina any ivelan'ny mpandrarana teto aza no enjehin'ny lalàna hoe Artslavo Rakotson, isan'ny fomba iray isitomana ireo mpandrara izany tsy raha nambaran'izy ireo izay nanao famelabelaran-kevitra no karakarain'ny HEC omaly tetsy anosy. Narindratiana sy Rivorandrianarjona. Misy ny lalàna manokana amin'ny feny mpandrara manomboka izao. Vorakitra amin'ny lalàna io fa azo enjehana any amin'ny firenena ny aviany ireo mpandrara vahiny raha toa ka misy ny tsy mety na halatra taony. Tsy mbola nitranga teto Madagasikara nefa ity raharaha ity kanefa isan'ireo efa mampiatra izany i Madagasikara. Isan'ny fomba iray hisitomana sy arovana ireo mpandrara ho tonga ampiasa voleto an-toerana ihany koa izany hoy ireo nandray anjara tamin'ny ady hevitra. Amin'izao fotoana izao raha ny lalàna eran-tany dia afaka mitory any velana izy. Ohatra zany sanatria hoe misy malagasy zany a na misy vahiny zany a mikazo misoto manao sotasota ny interena te Madagasikara dia azo toriana any velana izy, zany hoe mety fitsarana frantsay na fitsarana amerikana na fitsarana anglisy a no mitsara an'le olona na dia te Madagasikara zany so le halatra na le détournement na le abus de confiance na ohatra zany. Tsy misy fifanarahana fa ny fitsarana any velany no afaka mitsara malagasy ohatra na singapouriana ohatra na maleziana ohatra zay mety aminareo le izy na tsy misy hoe convention internationale fa ao anatin'ny lalàna ny tany anankiray any misy possibilité a ahafahanrareo mitsara olona tsy teratany ao any voalohany a ary mitsara zay zavatra tsy niseho tany amin'ny taniny. Nisy araka izany ny ady hevitra narahana valandresaka izay nikarakarainy mpikambany ao anivon'ny HEC omaly. Maro ireo mpitsara sy mpahalalàna no nandray anjara tao ka anisan'izany ny kabine CMRHR sy ny kabine Tobias. Tontolo ny toekarena izay hatrany hisy ny tomba natao amin'ny sampandrarana hetra taorian'ny fitsidihana tampoka nataon'ny ministry ny vola tamin'nyity herinandro ity. Ny adiny amin'ny osoka amin'ny fandavaketra sy ny fanisahana ireo tokony handoa hetra no antony ny tomba nao misy ampandrarahany hetra tafiditra ao anatin'izany ihany koa nefa ny fanatrarana ny tany fandavaketra izay tokony ho tafiakatra hatrany amin'ny 400,000 androany sy no natao ny atrikasa entina ametrahana ity bakiady ho an'ny fitantanana madio sy mangarahara eo anivon'ny fitantanana ny hetra ity. Narindra tiana Rivo Randrianarjona. Mbola ambany ny tapaka netra eto Madagasikara raha oharina amin'ireo firenena afrikana hafa. Ireo sehatra tsy ara-dalàna ihany koa no mameno ny tsena ka mahakely ny hetra miditra tamin'ny fanjakana. Nandritry ny fitsidihana tampoka nataon'ny ministry ny vola teny amin'ny sampandraran'ny hetra no nahitana ny tsy fahatomombanana maro. Mialoha ny fanamafisana sy ny fanisana ireo mpanjifa tsy manefa ny hetrany anefa dia isy ny fanaovana tombana anatiny ao anivon'ny sampana mitantana ny hetra ho ny talen jeneraliny. Ireo orinasa ivelany no hijery akaiky ny fomba fiasa rehetra ao amin'n'ity fitantanan-ketra ity ary anampy ihany koa amin'ny fanisana ireo mpandoa hetra rehetra raha ny fanazavana. Amin'le hoe mahafa-po ny mpandoa hetra zany a de hiditra tsika zany amin'ny resaka hoe évaluation externe zany hoe mety orinasa na administration hafa akoatra ny DGI mihitsy zany no anao ny évaluation hoe mahafa-po ve sa tsy mahafa-po ny asa ataon'ny DGI satria moa io zany raha ohatra ka hoe ny anatiny any a de mety tsy tena mahavita an'izay le karazana fanontaniana eny amin'ny mpanjifa zay na le hoe sondage zany fa raha ohatra ka misy orinasa zany na sampandraraha hafa mavita manao zay sondage zay a dia zay ny tena tsara kokoa amin'ny fiatsaran'ny service homen'ny direction generaliny any koa zany. No tanterahana androany ny atrikasa entina ametrahana ireo paikady rehetra manoloana ny fampiarana ny fitantanan-ketra madio sy mangarahara ary ho fanomezana fahafam-po ho an'ireo mpanjifa. Miverina indray eto Antananarivo ny kopikole
Alev din zoi de MTV Plus Madagascar, vila în fie ambuițuar în taratas pisprată în anara, arumam să adă fie o lafcău. Dică stină de nisa vreți cu giulei, sini ala ad tur giulei, ar nisa vreți sip giulei, sini ala ad fur giulei. Nici zărana fa ruit în tan nariv, nisa buți în nume fur giulei, sini ala ad fitombe fur giulei. Ni famaran na cusă de nisa buți pe nombră pur giulei în nume fur sumuariv. Copicolé, TV Plus Reality Show. Amin'ny pejy hafa kosa indray dia ny kompaniera Madagasikara no mitatitra ofisialy sy amin'ny fivoriana tampony frankofonia taterana amin'ny volana novambra ho avy izao. Mampitombony ireo sidina anatiny sy iraisam-pirenena indrindra amin'ireo firenena eropeanina taorian'ny nivoan'ny Madagasikara tao anatin'ny anexa B ho ny taretin'iranyny Air Madagasikara androandry. Manana ny fahafahana arak'olona sy ara-pitaovana anaovana izanrahateo ny kompani araka ny fanazavandry. Anamora ny fivezivezeny ireo vahiny anarivony maro izay ho tonga eto Madagasikara izao fiaramiasa izao ho kosan'ny komity mpanomana ny fivoriny OEF. Mamitina andriambolona sy omegarany fotoana. Anomboka ny volana jolay izao no avy eto Madagasikara ny andiany voalohany amin'ireo vahiny andrasa no tonga eto. Misy 500 ireo vahiny amin'ny andiany voalohany io, ho tafakatra hatrany amin'ny 7 arivo hatramin'ny volana novambra. Anamorana ny fivezivezen'ireo vahiny marobe ireo araka izany no isian'ny fiaramiasa amin'ny kampany Air Madagasikara. Manomboka androany izany dia mpitatitra ofisialy ny frankofonia ny kompani nasionala atsika Air Madagasikara, manomboka androany ary fantatrareo raha to ihany koa fefa tsy eo amin'ny anexa B intsony izy. Noho izany izany dia lasa kompani mpitaterana ohatra ny rehetra ary manatenytsika fa omby tsara ny asa hifanankalozana amin'izao atao izao. Manana ny fahafahana na arak'olona na ara-pitaovana anaovana izany ny kompani hoy ny Etat General ny Air Madagasikara. Suite à la sortie de l'annexe B, nous avons maintenant deux Airbus 340 qui peuvent être mis sur l'axe Europe très facilement. Donc nous avons un ajout de 100% de capacité, si vous voulez. Donc le fait que l'annexe B ait été retiré, nous avons une flotte complète maintenant qui peut aller sur l'Europe. No taterana androany fanaovan tsinity eo amin'ny kampani Air Madagasikara sy ny komity mpikarakara ny fivoriny OEF amin'ny mampitahtra ofisialin'ny Air Madagasikara mandritra ny fivoriana an-tampony OEF. Fa isany koa moa ny etsika ara-panatanjahantena firaisankinina ahitana zoma sy hazakazaka ao tanterahana manoloana ny kianjany mahamasina amin'ny alahady ho avy izao isy ihany koa ny hazakazaka manodidina ny rano nanosy. Tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny fandraisana ny fionana tampon'ny firenena mampiasa ny teny frantsay eto Madagasikara ny hetsika ara-panatanjahantena ho tanterahana amin'ny alahady ho avy izao. Anomboka amin'ny 6 ora maraina ny hetsika ary maimaimpoana. Isy ny hazakazaka manodidina ny farihina nosy iarahana amin'ny federasion'ny atletisma eto Madagasikara. Isy ihany koa ny zomba afaka andraisany rehetra anjara. Makasika ny hetsika amin'ny lahady io asaina daholo tsika rehetrarehetra. 16e sommet de la francophonie eto amintsika firaisankina ny tema tsika amin'io na ny loha hevitra entanintsika malagasy aneo an'izany hoe tena tsika ny tompon'ny firaisankina amin'ny alalan'ny hazakazaka sy zomba eo amin'ny kianjany mahamasina eo amin'nyloanan'ny kianja mahamasina amin'ny 7 ora amin'ny fotoana. Ny mba mpiavaka ny ity hetsika zomba parti indray mitoraka ity dia afaka mandray anjara daholo matomboka any amin'ny ankizy ka hatrany amin'ny olodehibe. Ao daholo zany ny sokajo taona rehetrarehetra loko iarahantsika amin'io dia ny flio dia fantatra daholo hoe ireo tsika fa mandray anjara amin'le zomba hazakazaka ao anatin'ny francophonie. Mitombokantsika amin'ny 7 ora tsika tonga eo amin'ny devant stade dia miara-miazakazaka aloha izay karakarain'ny fédération ny atletisma dia vita avy miazakazaka tsika dia raikitra amin'izay ny zomba partia irahany daholo be. Fa manambahiny ihany koa ny sampany fampahalalam-baovao amin'ny tianina ity tsy iza akory izany fa hita mamy sady mpanakanto izy eto no renim-pianakaviana ambasadrisy ny jumbo mifety ihany koa miarabanao tompoko. Ia, miarabantsika rehetrarehetra ato dia miarahaba ny mpijery rehetra koa. Tamama, inona ilay jumbo mifety io? Aiza no karakaraina manomboka roviana ka hatramin'ny roviana?
Ie, ni jimbon fet muzani de etzke le beziu a guavanam hintia, izai arahanam ni cuba jimboa, watau, e totan narivolu, dia manierana ni Madagascara ianku. Inna, sa nu te navea to, natin le isi fananana amca garazakaf, sa we inna marin? Ia, sa ti muzani we etzke guavanam le izi a, de misin fkarakarana sakafua, miarakam chef, chef minua, izai efa manana atokwe trekefa bedabe, hamza efa nrauna sakafu izai ya. De misian kuzan ni zumba, de misin fizarana trekefa maharen pianakavina, sati natukana uanreni ziu hari memepona yanku. Afaka faritina tsara ve nefa da mama hoe karazana sakafo tohina no azo ampiasaina azo karakaraina anatin'izay. Sakafo malagasy satria tsika malagasy a dia miaraka amin'ny cube jumbo zany cube jumbo no ampiasaina amin'izay sakafo malagasy izay a fa misy ny sakafo ataoko hoe natokana hoe ampianarina amin'io a zavatra spesial izay mbola ataoko hoe surprise mbola tsy fahita mihitsy a ohatra anankiray fotsiny moa zany no teneniko eto dia ny hoe trondro sy ny coco a ho ampianarina ny reny rehetra izay ho tonga ao préciseko tsara fa ny reny zany a no antsoana amin'io amin'izay fotoana izay Tsara moa tena toerana anaovana azy ary maharitra amina fotoana ohatry ny ahoana no anatanterana. Mandritry ny volana Jolay rehetrarehetra isaky ny sabotsy izy io a ny voalohany moa izany amin'ny 2 Jolay izao ao amin'ny TVM fa misy ny fisoratana anarana tsy maintsy misoratra anarana izany tsika rehetrarehetra izay handray anjara amin'izay fotoana izay a ao amin'ny Super Musique Analakely izany no fanoratana anarana manomboka rapitso rapitso izy io dia efa manomboka ny fisoratana anarana aza tara satria voafetra dia voafetra ny toerana amin'izay hoe satria gratuit ilay izy a tsy idirambola misy ny fianarana nahandro a misy ny fiaraha-misakafo a ny fampizarana trekefa izay a ataoko hoe zavatra goavana be izany zavatra izany dia voafetra tokoa izany ny toerana Voafetra ny toerana ary ny taona vy mety ho voafetra ihany koa. Tsy voafetra. Rehefa hoe reny fotsiny a, reny malagasy rehetra dia tsy ankanavaka io tsy manavaka taona, tsy manavaka saranga, tsy manavaka ninninina mihitsy fa dia hoe samy afaka voaray ao daholo izany a izay misoratra anarany. Ho an'ireo te handray anjara afaka miverimberina ve sa hoe manahoana ny fetsy? Tsy afaka. Tsy afaka miverimberina satria izy voafetra toerana izay izany a tokony olona rehetra. Rehetra no mandray anjara zany raha ohatra hoe miverimberina ianao a dia ny toerana tokony ho azon'ny sasany indray zany no mbola hiverenanao eo indray a dia tsy mety zany fa aleo indray mandeha ihany misoratra anarana zany fetiny ray amin'ny alahy tsy afaka manatrika ny ray tsy afaka aloha ny ray mandray anjara zany fa afaka manatrika ihany kosa ve ny ray tsy afaka manatrika mihitsy aloha ny ray amin'ity indray mitoraka ity fa ataoko angambany fa manaraka dia hoatokana satria ny reny a ny tena hoe mikarakara sakafo a fianarana mahandro sakafo a fianarana menu no ao a ho isy ihany koa ny défoulement ny zomba sy ny rehetrarehetra dia fizarana trekefa ihany koa izany amin'ny resaka fandrahoana sakafo a amin'ny mahareny a fampitantara secret kely sy ny torohevitra Ia, tonga avy amarotsika rehetrarehetra ny reny rehetra moa izany a misoratra anarana dia ny rapitso ao amin'ny Super Musique Analakely ny fanoratana anarana amin'ny 2 juillet izao izany manomboka izay lanonana goavambe miaraka amin'ny jumbo izay a jumbo cuba dia tonga avy amarotsika rehetrarehetra aza dino izay fanoratana anarana izay Eny ary misaotra betsaka anao a vahiny teto amin'ny plateau TV Plus Madagasikara. Fa isan'ny vahininay amin'ny tianinay ity ihany koa i Ramadou ny Elira Johnson izay taleny marketina eto amin'ny TV Plus Madagasikara miarabanao tompoko
Miarahaba, far miarahaba în pizierul TV Plus Madagascar. E fan la Vienbertsika, ta la tine, tu gambacha, irin fun fa marbi, iro sponsor, iro partener aien cu izei, la nechiera iasa nu TV Plus Madagascar, au la tine andien fa e fa ce am nicopicole și mana una ma cascanze. Ți lasă când dimem biful izreu, te na martcu, are isorana ni fat kisa ni zreu ni TV Plus Madagascar an faiza manon si ni chakifan isoran afkuru nan metana na rehetra tamin'ny fandinana sy ny famokarana ny kopikole tany amin'ny faritra rehetra ary mariana manokana etona fa amin'ity andian fahefatra ity sika dia manana tombony amin'ny fananantsika ny komite mpikarakara ny fionambeatapon'ny vondrontany miteny frantsay miara-miasa amintsika ao anatin'ny kopikole andian fahefatra. Ianao moa izany tena tombony ananantsika ny fiaraha-miasa amin'ny zareo izay? Ny tombony izany a dia ny fahafahan'ireo mpifaninana izay mieritreritra fa afaka makatahaka mpanakanto mihira amin'ny teny frantsay. Maro karazana izy ireo a, Céline Dion, Jenali, Chimène Badi, maro karazana e, maro tsy tanisaina ka raha manana eritreritra izany ilay mpifaninana hoe afaka manao an'izay fakana tahaka mpanakanto mihira amin'ny teny frantsay izay dia anana tombony manokana izy satria ny komite mpikarakara ny fionambeatapon'ny vondrontany amin'ny teny frantsay a sy ny TV Plus Madagasikara dia anome loka manokana ho an'ny batany amboara izany amin'ny oskajy io. Noho izay fepetra hoe mila mahay amin'ny teny frantsay izay ny olona rehetra ve izany afaka mandray anjara sa iza no afaka mandray anjara? Afaka mandray anjara avokoa. Rehefa hitanao fa ho vitanao ny akatahaka ny feony, ny endriny, ny fiakanjony, ny fihetsiny dia afaka mandray anjara ianao. Ary io a na efa nandray anjara tamin'ireo andiany anankitelo teo aloha izy ianao dia mbola afaka mandray anjara ihany amin'ity andiany fahaefatra ity. Ahoana moa izany nataon'ny kandida raha ohatra ka hisoratra anarana amin'izay? Raha hisoratra anarana izy ireo a dia tonga aty amin'ny TV Plus Madagasikara mandritra ny ora fisokafan'ny birao. Mariako etona aloha fa maimaipoana ny fisoratana anarana ary hatramin'ny fahatelopolo ny volana jona ho an'ny mpifaninana eto Antananarivo io izany. Dia raha ohatra nefa izy ka tsy afaka makaty amin'ny TV Plus Madagasikara ety Ivanjambohitsoa dia afaka manao an'izay fisoratana anarana izay a ao amin'ny tranokalan'ny TV Plus Madagasikara www.tvplus-madagasikara.com. Dia ny fifanitsanana rehetra dia ho tanterahana amin'iny volana jolay iny mandritra ny faran'ny herinandro ny volana jolay manontolo. Afatra farany. Manentana raha ohatra ianao manana fahasahiana sy fahafahana makatahaka mpanakanto mihira amin'ny teny frantsay dia aza misalasala fa anjaranao izao a dia tongafa misoratra anarana. Tsy ho an'izay ihany nefa ny fany rehetra ihany koa izay tian' io lalao hoe makatahaka sy miova maka ny endriky ny mpanakanto izay tiany sy ankafiziny a dia tongava misoratra anarana. Ho antsika rehetra indray kosa izay tena efa tsindrindona miandro hoe roviana no hanomboka ny kopikole dia manome fotoanany rehetra eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alatsinainy fahafito amby roapolo ny volana jiona amin'ny fito ora sy fahefa ny hariva ka ny tanàna ny Mahajanga no arahantsika voalohany amin'izay. Mankasitraka ny ramatoa ny Elie Rajanson izay talen'ny marketing TV Plus Madagasikara nitondra izay fanazavan'izay. Mankasitraka tompoko. Izay ihany koa no mandankatina ny fampahalalam-baovaon'ny TV Plus Madagasikara tamin'ny tianaty ankasitrahana isika rehetra naraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Veloma tompoko.